Bijouterie Pantso manolotra anao ny LEJT. Tiara, ny tsiron'ny voankazo manolotra anao ny LEJT. La saveur ultime des fruits. Ankafizo ny LEJT miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro no mampazotomana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Molfix, la couche préférée des bébés dans le JT. Une seule couche suffira. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be manolotra ho anao ny LEJT. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Alakamisy fahavalo folo ny volana janoary mirabantsika rehetra tonga soa atao anatin'ny LEJT ary dia ireto avy hatrany ny lohateny ho an'ny tapany voalohany. Manoloana ny raharaha osinina arfa nanambarana itony mpampanololalana androany fa tsy nisy nandray vola avy aminy ary efa nogiazina ny volany rehetra ka tsy nanambola andoavana ireo vola be voalaza ny tenany. Nisy nankankeri no maly ariva kosa teny Antanimena ny tompony bijouterie Kalidas. Nantanteraka fanadiovana androany teo anivon'ny 3G hangar ary nanome asa ireo trabona. Miezaka manarina trano ireo trano sy ny fitantanana eo amin'ny mpitondra eo anivon'ny hôpitaly Soavinandriana amin'izao fotoana izao. Any ivelany kosa foto-drafitrasa maro no rava noho ny fandalovan'ny rivo-doza Berguta tany amin'ny nosy Maurice sy nosy La Réunion. Anterina ny ara-patoko klasy tokovavy ary manasanao indray anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Ao anatin'ny tapany faharoa indray kosa dia resaka ny hetsika ara-kolontsaina ho avy isika ao anatin'ny waiza misy ihany koa ny hoy-anao sy ny hafakely ary tsara fara no hiteniteny foana hiaraka amintsika eto ny vaovao kosa atao anatin'ny tapany voalohany dia hoentinay sy miora miarin-jatovo amintsika. Sardine Atlantique, disponible dans les grandes surfaces et les vendeurs locaux. Sardine Atlantique vous présente efatrandro taorian'ny fiampangany Osinarfa dia nanome ny fanazavana androany ny avy eo amin'ny ministeran'ny fitsarana sy ireo mpiara-miasa amin'ny anisan'ny voatonona atao anatin'izay. Androany ary tamin'ny alalan'ny atoniny mpampanololalana dia nandisy ny fanambarana nataon'ilay Frantsay nitsoaka ny fonja izy ireo mbola andrasana kosa ny valiten'ireo Frantsay manoloana ny fangatahana fiara-miasa amin'ny fampiarana ny sazy any la Frantsa. Jerry Edouard sy Yanja Rakotonoray no mitatitra amintsika ny andindiny ny vaovao. Tsy nandray vola avy tamin'ny Osinarfa na ny ministry ny fitsarana na ny tony mpampanololalana eo anivon'ny fitsarana maratonga voalohany anosy fomba hafa no nahafahan'ny trokon'ny fonja fa tsy avy amin'ny baikon'ny ministra na avy amin'ny fitsarana manokana araka ny fanambarana hatrany. Milasy izy nandray vola be zay vola be zany vola be taizany nazahoan'ny vola izy ireny teto Madagasikara izy nilaza fa tsy nanambola fa bloqué tao amin'ny polisy eny vola ny hatramin'izao rovalisy be eny volany eo zany rovalisy be ny volany eo tsy nanambola izy teto tsy nanambola izy ary natao amin'ny fonjany tsy afara dia niteny mihitsy fa misy fotoana manao ohatran'ny hoe tsy paipaiky hividianana tsy haiko paty angamba zany satria izy tsy tia magazo. Fonja teny tsy afahatra amin'ny volana Jona 17 ilay Frantsay satria voahenjika noho ny fikasana haka vola ankiriny fandrahonana ho faty ary fisandohana andraikitra ho mpanolontsaina manokana ny filoham-pirenena. Tsy nety ny nankanina sy nikasany hamono teny ilay lehilahy teny tsy afa ka nisy fiantraikany tamin'ny toe-pahasalamana zany. Nisy raha teo nitsindry avy tamin'ny maso ivovahiny ka nandresy lahatra ireo tompon'andraikitra teny amponja ny hamindra azy eny Antanimora. Dia tonga foana ireo maso vahiny izay menomenona foana tamin'ny taon'ny mpiandro fonja tao na teny tsy afa io na taty Antanimora menomenona hoe tsy manaja zon'olombelona amin'ny fonja malagasy. Dia izay zany ilay isan'ny antony na tonga ny zareo nanao transfert. Ilay zany naty zany nefa dia tsara ho fantatritsika dia izao
ara-dalàna ny fondrany avingy na kiny tanymora satria natsapan'izay zavatra ohatran'ny hoe contrainte zay zareo tao tsy afasy teny tanymora dia lasa tonga tamin'io transfert io. nanomboka teo no afaka nivoaky ny fonjy io sy narfa ka nanarotany tsoka tamin'ny faran'ny volana desambra lasa teo ny azo an'ny frantsa ary nanaovan'ny fanambarana tamin'ny ainao manjery frantsay. Hatreto mbola andrasana kosa ny valitenin'ireo frantsay manoloana ny fangatahana fiara-miasa amin'ny fampiarana sazy any frantsa. Efa voasokajy ao amin'ilay notice orange ny Interpol izay mampitandrina ny amin'ny fisian'ny olona karoinina sy atahorana mafy ity raharaha ity ka andrasa ny valin'izany. Fantatra mantsy fa efa nisazy tany Frantsa mikasika ny halatra amin'ny tampiadina vony sy ratra ninina ary fakana ankeriny io sy narfa taloha. Efa nanao an'ny mandat d'arrêt international izay teo fitsarana. Efa azonay le notice orange 418 ny numéro 1. Zay tokony fantatritsika rehetra. Miandry an'izay zay. Satria fantatra efa entre les bonnes mains le izy fantatra efa mandeha hitatsika kosa ifetsika ry zareo e. Satria zay ny alalana hoe aiza ho aizytsika rehetra. Ngazana avokoa ny volana io sy narfa rehetra ka tsy afaka nampiasa izany izy hoy hatrany ny tony mpampano lalàna. Manodidina ny 100 tapitrisa ariary sy devise mahery ny 5,4 alina no nitratra tao an-tranony nandritra ny fisavana izay natao azy tamin'ny volana jona ankoatra ireo fitaovam-piadiana sy fanamiana maro hita tamin'izany. Io volo io no takian'ilay lehilahy maneran'ireo hainao manjery fitakiana izay tsy mitombona hoy ny fitsarana. Voaporofo tamin'ity raharaha ity kosa fa mbola marefo ny rafi-pitsarana eto Madagasikara na dia eo aza ny finiavana hanavao sy hanovy zany. Efa malaza ratsy amin'ny kolikoly ka fanambaran'olona avy any ivelany dia efa mampikorontana tanteraka andrasana ny fivoaran'ny toetra rà. Nahazo trano fiasana vaovao kosa ny ministeran'ny indostria sy ny fampiroboroboana ny sehatra tsy miankina. Tonga nitokana ny foto-drafitr'asa teny Anosy Androany Maraina ny filoham-pirenena malagasy Rajaonarimampianina fanohitra lehibe amin'ny fampandrosoana ny firenena ny indostria sy ny sehatra tsy miankina ka rariny ho ny filoham-pirenena raha omena toerana io sehatra io eto amintsika. Hatramin'izay dia voatery-nindrana trano tamin'ireo ministera sy rafitra hafa ny ministeran'ny indostria noho ny tsy fananana ity ministera ity trano manokana ho azy. Voava kosa ny olana ankehitriny satria nahazo trano fiasana vaovao maleo tena ho azy ny ministeran'ny indostria sy ny fampiroboroboana ny sehatra tsy miankina. Trano izay misy rihana roa, ahitana birao miisa 220 ary efitrano fivoriana iray. Raha ny fanazavan'ny minisitra dia ny birao fohibe no hifindra ato amin'ity trano vaovao ity satria tsy mbola ampy ho an'ireo mpiasa miisa 100 eo anivon'ny ministerany efitra ho aminy. Fanohitra lehibe amin'ny fampandrosoana ny firenena ny indostria sy ny sehatra tsy miankina hoy ny filoham-pirenena Rajaonarimampianina ka rariny raha omena ny toerana io sehatra io. Ankoatra izay dia nandrisika ireo mpandraharaha hivelatra kokoa amin'ny tsena nivelan'ny filoham-pirenena nandritra ny lahateniny. Anisan'ny tanjona ny ampiroboroboana ny sehatry ny indostria eto Madagasikara. Ohatrany adiny ihany izany indraindray kanefa dia sady anisan'ny tanjona eo amin'ny vondrona afrikanina ny fampiroboroboana ny indostria satria dia verina fa raha ho ampandrosoana i Afrika dia ny anisan'ny hanovana ny fampandrosoana ny Afrika dia mifanovana ny sehatry ny indostria. Ary tsy vitany hoe ny industria izay anampy na iodina amin'ny tsena anatiny ihany ny industria izay kendrena isaky ny firenena fa industria izay amokatra ho an'ny sehatra afrikanina mihitsy. Ety Anosy no misy ny trano vaovao fiasan'ny ministeran'ny indostria sy ny fampiroboroboana ny sehatra tsy miankina. 3 miliara ariary moa ny tetibidin'ny fananganana. Androany no tonga nitokana ny foto-drafitr'asa tety an-toerana ny filoham-pirenena. Vaovao mahakasika ny kidnapping izay nitranga omaly misy ihany koa ny vaovao sosialy hafa ary ny fandalovan'ny rivo-doza tatsy amin'ny Nosy La Réunion sy Maurice miandry antsika aorian'ilay dokam-barotra reto.
mitoetra ny logité atao anatin'ny tapany voalohany hatrany isika iresahana ireo vaovao maro samihafa nisy indray ny kidnapina fakana ankiriny nisy nakankiriny omaly ariva tetsy antanymena ny tompony bijouterie Kalidas. Teratany Indo-Pakistanais izay mpandrara lasibatra izay jiolahy enina izay nandeha tamina motero miisa 3 no nanatanteraka izay fakana ankeriny izay nandritra ny fitohanan'ny fiara tetsy Antanimena. Omaly tokony tamin'ny 9 ora sasany hariva no nitranga tsy mbola hisy hatreto ny fampitam-baovao mikasika ny fivoaran'ny toe-draharaha raha araka ny fanampanazavana azo Nigeria Edouard sy Anja Rakotonorainy androany. Hatairana ny any rehetra nampiasa ny arabe eto Antanimena miazo ny rond-point manoloana ny Villa Pradon omaly tokony ho tamin'ny 9 ora sasany hariva teo raha ny fanazavana roana anatry-matso tao anatin'ny fitohanana tanteraky ny fianomvozana tamin'ny fotoan'io nararoatra izany ireo olon-dratsy enida nandeha tamina moto miisa 3. Dia nisy moto nanaraka an'ilay tomobile ny zareo avany scooter le moto dia teo lahy le scooter ray dia roa le scooter ray nampian'ilay karana zany dia lasa telotelo zareo 10 lahy zany zareo. Tompon'ny bijouterie Kalidas ao Antaninareniny ity lasibatry ny fankana ankeriny ity raha ny vaovao maro ireo sary izay azo ny caméra de surveillance teo amin'ny manodidina hita tamin'izany ny fomba nakan'ireo olona ireo ity raim-pianakaviana ary teratany Indo-Pakistanais ity. Araka ny vaovao iray ihany koa dia raha ny filohan'ny fikambanana Hindu eto Madagasikara ilay lasibatra. Polisy ihany koa ireo mpiambina roa ny ray fiara tamin'ny fotoan'io saingy efa nisotro ronono ny iray tsy afananoatra izy ireo manoloana ny basy Kalashnikov nanambana azy ireo ho hiatrany ireo nanatry-maso. Tifitra basy indray aloha izy dia voa le tomobile voa mihitsy dia nalainy tao le karana dia andeha hitsoaka amin'izay zany le moto nahazo any le ramose le karana dia tifiriny tamin'ny nanapoaka basy fandroana izy teo amin'ny tomobile Jeux Forest teo satria izy tomobile embouteillage koa taty ampita dia tafatsoaka zareo. Taorian'ny fisavana nataon'ny mpitandro filaminana fantatra fa nisoratra tamin'ny anarana atao hoe Daoushan Kantilal Rajnikant ny carte grise n'ilay fiara. Basy iray ihany koa no hita teo amin'ny fatrany sy ny tranga izay hatreto aloha dia voalaza fa an'ireo mpiambina ity mpandrara karana ity. Notanan'ny mpitandro filaminana hatao fanadihadiana ireo mpiambina ireo ary tsy mbola mpika ny fivoaran'izany fanadihadiana izany. Hatreto ihany koa dia tsy mbola voafatra raha nangataka vola ho atao takalonainy ireo mpakan-keriny ireo. Ary dia isaorana ny sary avy amin'ny olon-tsotra ireo olon-tsotra izay nandefa sy nanome an'ireny sary azon'izy ireo omaly teny Antanimena izay. Fa lafim-baovao hafa kosa indray dia fomba iray ahafahana manarina ny fiainan'ireo trabona ny fanohanana azy ireo arabola amin'ny alalan'ny asa-tana maro. Tafiditra ao anatin'izay ny fanadiovana ireo faritra lasibatry ny tondra-drano noho ny tatratra tsentsiny fako iray amin'ireo toerana nanatanterahana fanadiovana tamin'ity androany ity teny Antoamadinika izay notanterahany 3G Hangar teo amin'ny nanatrika izany ihany koa. I miaritsy Rody Ravaka sy Stéphane Rakotomalala. Antoamadinika 3G Hangar olana ny fahavitsin'ny dababako satria dababako iray sisa ho an'olona 2,4 alina raha toa ka taloha dababako 5 no ampiasain'olona 7,000. Vokany lasa ataon'ny olona toerana fanariana fako ny tatatra tsentsina tsy misy ikoriana ny rano maloto. Tetsonisy dia hoe mahatonga le olona marary ohatra zao dia alana le izy dia matetika izany ny tatadrano lasa tatapako. Misy arak'izany ny fanadiovana fahobe atao amin'ny lakan-drano sy ny tetezan-kazo mampitoy amin'ny 17 hektara. Asa tana maro natao indrindra namaevanana ny fahasahiranan'ireo trabony vokatry ny hava sy ny tokantrano marefo ka hanomezana 5,000 ariary isan'olona isan'andro mandritra ny 10 andro. Dia ho an'ny tontolo iainan'ny ny tanànanay sy ny fahadiovana ny fokotany. Misy folo ny fokotany toana Antoamadinika 3G Hangar anaovana fanadiovana fahobe toy izao eto Antananarivo renivohitra. Fokotany folo sahala amin'izay ihany koa ny ao anatin'ny distrikana Antananarivo Atsimondrano. Olona 50 isaky ny fokotany kosa no kendrena ahazo tombotsoa amin'izany. Fitondram-panjakana malagasy dia miezaka
manao zava-dehibe ny fanokafana ireo tahalakan-drano na isaky ny elakelatrano rehetra ahafahana mamonjy an'izay canal C3 zay ahafahan'izay ho tonga ary amin'ilay ariam-bodimita manko ny farany any misy an'ilay station de pompage izay misintona ny rano ampiena aingana ny rano ety. Tetika asan'ny fanjakana taorian'ny rivo-doza avany asa vonjovona tahaka izao. Tanterana amina fokontany 20 eto Antananarivo, Thomas ny Brickaville, Fianaratsoa ary Manakara. $5.4 ny teti-bola ampiasaina izay novatsiany ny banky iraisam-pirenena ary tanterahan'ny FID miaraka amin'ireo mpiantsehatra hafa toy ny ministeran'ny mponina sy ny BNGRC. Mahakasika izay rivo-doza izay hatrany hivadika kely atsy amin'ireo nosy sy rahavavy sika satria dia maro ireo foto-drafitrasa sy trano ravan'ny rivo-doza Bergita. Ohatrany amin'ny nosy La Réunion manokana izao dia norarahan'ny tompon'andraikitra mihitsy ny fivezivezen'ireo fiara sy ireo olona tany an-toerana noho ny fahatahorana ny loza mety hitranga noho ny fiakaran'ny ranobe loatra tany an-toerana. Araka ny hitantsika amin'ny sary, ireo avy ny vokatry ny fandalovan'ny rivo-doza Bergita tany Maurice Omaly. Noho ny fiakaran'ny ranobe loatra dia maro ireo foto-drafitrasa totitra. Betsaka ihany koa vokatra izay fiakaran'ny ranobe loatra izay ireo traboana tany an-toerana. Isan'ireo ity tovovavy ity izay namonjy ny tompon'andraikitry ny mpamonjy vona avy hatrany vao nahita ny fiakaran'ny rano tao an-tranony. Vao nahita ny rano miditra sy ny tetete tao an-trano koa dia nanantona avy hatrany taty. Ny tranoko raha tao somary toerana iva ka aleoko ny ala avy hatrany isorohana ny loza mety hitranga. Ny folakandro teo kosa dia efa tafiditra tao La Réunion indray Bergita. Tsy sokajiana ho rivo-doza intsony izy tamin'izany fa lasa rivotra mahery mitondra orana be na forte tempête tropicale. Nomena fampandrenesana miloko mena avokoa ireo faritra rehetra tao La Réunion noho ny abesaky ny rotsakorana hoentiny. Nandrarany tsy hivezivezen'ireo mponina réunionnais ihany koa ireo tompon'andraikitra tany an-toerana. Ny hariva teo, maro ireo lalana simba noho ny fandalovan'ny rivo-doza Bergita tany Saint-Pierre, Saint-Louis ary Petite-Île. Mandizina ny 20 kosa ireo traboana any an-toerana amin'izao fotoana izao izay raisin'ny prefekturan'ny tanàna Antanana. Tamin'ny 4 ora hariva teo, tany amin'ny 590 kilometatra atsimo atsinanan'ny nosy La Réunion no misy ny foiben'ny rivo-doza Bergita. Fa raha iverenana kely ny eto an-toerana dia namafisina androany ny fampahafantarana ny lalàna mifehy ireo olona malagasy hiasa any ivelany sy ireo dingana tokony ho lalovana. Izany dia nentsina hisoroana ireo trangana fanararaotana na fanandevozana mahazo ny mpiasa rehefa miala eo amin'ny firenena. Anisany nisongadina tamin'izany ny dihy andefasana mpiasa any Kanada ary mitatra amintsika ny tsara ho fantatra mahakasika izay Rinandre Malala sy Zora Andriatsalama. Misy ny lalàna mifehy ireo mpiasa miasa any ivelany, hisoroana ireo mety ho fanararaotana sy fanandevozana mipetraka ny lalàna ary ilaina ny fanamafisana izany. Nambaran'ny tompon'andraikitra avy ao anivon'ny ministeran'ny asa sy ny fampananana asa fa misy ny fifanarahana mazava eo amin'ny firenena roa tota, izany hoe ny mpandefa sy ny mpandray mialohan'ny anekena ny fampiatranoana. Vao tsy ela isika no nandefa olona miisa 220 tany Kanada. Dia ao anatin'ireny lalàna ireny zany misy engagement ny firenentsika dia misy engagement ny firenena kanadianina koa ao anatin'ilay izy izay raha mahalala dia samy manaja an'izay ary dia tokony ohatry izay daholo ny ataontsika amin'ireo izay tany vonona. Izay moa ny atao hoe accord bilatéral entre pays amin'ireny lalàna ireny tsy ny olona andeha hivoaka ny avelany zany na niditra eto amintsika dia tokony manaraka an'ireny lalàna ireny. Lalàna io fa mila ampiarina ilay izy. Ankoatr'izay, miroso amin'ny fanarahamaso ihany koa ny ao anivon'ny ministeran'ny asa izy ireo izay mijirika ireo toeram-pandefasana olona any ivelany ho an'ireo tsy manara-dalàna dia efa misy ny sazy mifanaraka amin'izany.
dia sarotiny mihitsy zay amin'izay lafin'izay ka reny agence de placement nanao tao fahatany reny dia tsy azo akenatsony mihitsy satria mpiarabelona amintsika reny misy ny mahaolona zany mahaolona tsy maintsy azaina indrindra moa zay eo anatin'ny fanabeazana fitaizana makan'izany dia tsy azo ekena ny zavatra tsy manara-dalàna toy izany. Androany nisy ny dinika sy atrikasa momba ny fampiarana ny lalàna hijerena ireo olona mila ravinahitra ny velany ary namoaboasana ireo lalàna fendian'izy ireo. Izany dia nentina nampahafantarana ireo dingana tsy maintsy atao mialohan'ny ialana tanindrazana. Eo amin'ny sehatry ny fahasalamana indray kosa miezaka manarina trano ireo trano sy ny fitantanana ao aminy ny mpitondra ny hôpitaly Soavinandriana. Izany na dia mavesatra amin'izy ireo aza ny fahabangana noho ny fiantohana aingy amin'ny fitsaboana ireo mpiasa mpanjakana. Mbola ho tohizana amin'ity taona ity ny fanariana raha nambarany tale jeneraly ny hôpitaly ny Soavinandriana tamin'ny Angelina Andriamasy Doda Rajarinjato. 20 taona ty aoriana mbola mijoro hatrany ny hôpitaly Soavinandriana. Hôpitaly izay hany hôpitaly mpanjakana manana ny teti-bola manokana. Miainga amin'ny zava-misy ihany no anaovan'ny asa fitsaboana izay antondraharahany toy ny fitsaboana ireo mpiasa mpanjakana sy mpiasana ny mpanjakana izay miaina amin'ny fanonerana ary indrindrindra ny fitsaboana ireo miaramila. Ny centre hospitalier de Soavinandriana dia le antsoina hoe établissement public à caractère industriel et commercial. Zany hoe manana teti-bola manokana mianto-teny zany. Oka tsy adinitsika fa ny centre hospitalier de Soavinandriana irery ny hôpitaly ny fanjakana, zany hoe établissement public mandray ny prise en charge ny fanjakana. Marina tokoa fa ao anatin'ny vinavina sy fikasana zany ny zavatra rehetra nefa tsy maintsy asiana amena ary tsy maintsy asiana laharany daholo ao anatin'ny fikasana zay nefa zavatra tsy maintsy fantatra dia zay hoe arakaraky ny lanjan'ny fifandraisana tanana ireo mpiasa mpanjakana no mampitofezaka koa ny teti-bola dia izay tsy maintsy lanjalanjainy zany eo anatrehany. Nezaka natsara ny fotodrafitrasa dia ireo trano fiasana mpitantana tamin'ny taon-dasy iny ananokatra fiaramiasa amin'ireo firenena vahiny toy ny Amerikanina izay nahavitana nanangana toeram-pandidiana fo ho any ankizy. Teo koa ny fampitaovana mifanaraka amin'ny teknôlôjia amin'izao fotoana. Tsy maintsy tohizana io fanatsarana sy fanavaozana ny fotodrafitrasa efa misy io. Tsy maintsy tohizana koa ireo fampitaovana teknika medikaly indrindrindrindra ary izany indrindra no mahatonga ny rosoana makany amin'ilay antsoina hoe unité de soins intensifs en cardiologie izay kasaina ho tanterahana amin'ity taona 2020 sy 2020 ity erahana amin'ny mpiara-mobinatoka fa indrindra koa fotodrafitrasa dia ilay antsoina hoe projet d'investissement public avy amin'ny fanjakana. Tsy maintsy atao koa ny fanohizana ny fampianarana sy ny fanabeazana ireo mpiara-miasa araky ny efa toromarika ny anovan'izany ao anatin'ny fahaiza-manao matihanina ary anarahana rahateo ny fitsipifehezana. Manodidina ny 900 eo ny mpiasan'ny hôpitaly Soavinandriana amin'izao fotoana izay ahitana dokotera manodidina 20 ka miaramila ny 20 amin'ireo. Maro ihany koa nefa ireo mpiasa sivily. Mpiasa 100 no andrano ny tolorana maro-boninahitra nandritra ny lanona fampirariana soa ho an'ny taona vaovao ary nisy koa ireo mpiasa ny sotronono no nisaorana sy ny tolorana vatsy. Amin'ny lafin'ny fampianarana atomboka tsy ho ela ny PSE na plan sectoriel de l'éducation entina manatsara ny lafim-pampianarana malagasy. Tanjona apetraka ao anatin'izay ny sy fampitohizana ny fampianarana fototra hatrany amin'ny fampianarana ambaratonga ambony ary ny azona kalitao-mpampianarana tsara kokoa. Izany ihany koa dia mifanandrify indrindra amin'ilay drafy fampandrosoana ODD faefatra raha antsika avy hatrany ny fanampanazavana. Ka io fianarana io averiko indray mandeha fianarana sady ara-kalitao no koa hoe hitondra ny tanora any amin'ny asa indrindra fa tsy fianarana fotsiny hoe fianarana dia mianatra dia mipetraka mba ialana amin'ilay hoe chômage fa fianarana izay hitondra ny tanora any amin'ny asa. Any Nigeria indray kosa dia miisa 10 ireo olona maty indray vokatry ny asa fampiroroana. Fantatra taorian'ny fanadihadiana ireo manampahaizana sy mpitandro ny filaminana fa ireo tanora mivondrona ao anatin'ny jihadista Boko Haram no isan'ny tompon'antoka tamin'izany asa fampiroroana tany an-toerana izany.
Olona folo namono ainy ary mahery ny 20 ireo naratra mafy vokatry ny asa fampirorona ny tranga tany avaratry Nigeria omaly. Teo amin'ny tsena iray antsoina hoe Maiduguri avaratry Nigeria no nisehony tifitra sy nipohan'ireo bomba. Trano iray teo akaiky ny tsena no tena nipohany izany bomba izany. Toerana izay betsaka zaza amam-behivavy no nikendren'ireo vondrona jihadista Boko Haram anaovana ny asa ratsiny. Raha nantanteraka fanadiadiana ireo mpitandro ny filaminana dia fantatra avy hatrany fa asa ratsiny ireo tanora anatin'ny vondrona Boko Haram izany toy ny nitranga tamin'ny taona 2004 tany an-toerana. Tsy aivina fa efa nisy asa fampiororona iray nitranga ny 10 ny volana novambra lasa teo tany amin'izany toerana izany. Misy 12 ireo olona maty tamin'izay. Ny vondrona mpampiororo Boko Haram izay efa nisy tany Nigeria nandritra ny 7 taona izay. Tao anatin'izay 7 taona izay, raha kely indrindra miisa 2 alina ireo maty vokatry ny herisetra nataon'ireo tanora mpampiororo ary 2 tapitrisa ireo olona voatery nafindra toerana. Ivena eto an-toerana isika mahakasika indray kosa ny teknôlôjia sy ny televiziona ny orinasa antenne Saturne ireo ihany hatreto no manana orinasa vita malagasy manamboatra ireo antenne vita eto amintsika manaraka ny fenitra iraisam-pirenena. Manoloana ny fahamaroana ireo osika amin'izay antenne natao an'ny fahitalavitra katôdika sy numerika izay dia mitondra ny fahamarinana ny orinasa amin'ny ity androany ity Rindra Tahir sy Stéphane Rakotomalala. Antenne Saturne, antenne vita malagasy, manana karazam-balo amin'izao fotoana. Malagasy no tompo-kevitra tamin'ny fanamboaran'izany ary efa voarany amin'ny OMAP izay anaran'izay. Nanaraka fianarana manokana ny tompon'ny antenne Saturne, mahalala tsara ny karazam-by tokony ampiasaina amin'izany izy. Amin'izao fotoana nefa miparitaka eny an-tsena ireo antenne osika vita malagasy saingy milaza ho tena original raha ny fanazavany tompona andraikitra. Hoe tiato zao misy mampiasa cuivre, eto ambony tany tsisy mampiasa cuivre, matière extérieure zany, intérieur, extérieur, tsy azo atao cuivre. Zava-doza amin'ny resaka varatra zany, miatiry varatra le izy ity conducteur ana courant le izy zavatra tsisy manao antenne zany cuivre zany. Tsy mandehandeha ireo olona mivarotra ny antenne Saturne fa efa manana toerana manokana ahafahana manjifa ireo karazana antenne vokarin'ireo. Mialoha ny fividianana antenne nefa, dingana voalohany tokony ataon'ireo mpanjifa ny fanantonana amin'ny vantana miresaka amin'ny tompon'andraikitra voalohany. Mila mahafantatra le toeran'le olona, zay ny tena voalohany indrindra. Afahako mamaritra hoe zao no nataonao amin'io, zao ny avy antenne sisy. Iray alina ariary ny mora indrindra amin'ireo antenne Saturne. Le sasany zay verina hafa indray mety mihoatra lavitra noho izay. Toerana lavitra, iny zany efa hafa zany, ity zany tsy mety, zay le mahavoan'le osika manko ty foana ny asesiny. Tsy mety ity, fa zavatra hafa indray no atolotra azy satria tsy mifanentana amin'le anina zany, ity zany raha eto toerana mety. Eto Soarano, akavian'ny arabe hiakatra ho an'ny Ambondrina no ahitana ny foiben'ny antenne Saturne. Misy toeram-pivarotana ihany koa eny amin'ny 17 hektara sy eny Ambohimanarina. Mahakasika indray ny fampianarana ambony. Nitanterana omaly ny famohana ny andiany voalohany amin'ireo mpianatra tao amin'ny sekoly ambony tsy miankina SMIA ary nanatrika izany miary ny Rina Rananjary miary sy Misa Razafinjatovo. Iray amin'ireo sekoly ambony eto Madagasikara tena manan-daza amin'ny kalitao-pampianarana ny SMIA na dia mbola fotoana fohy aza no nijoroany. Ny fitantarana sy ny informatika no sambana misy ao aminy ary omaly no nantanteraka ny famohana ny andiana mpianatra voalohany ity sekoly ambony ity. Ny SMIA moa zany na École supérieure de management et informatique appliquée dia nisokatra tamin'ny fomba ofisialy tamin'ny 17 janvier 2014. Zany hoe efa taona tarinany fisokafany dia androany izay no nanao ny sortie de promotion izay mitotaly mpianatra 170. Amin'ireo mpianatra 170 ireo dia 720 no mivoaka amin'ny niveau licence na bac plus 3 ary 420 kosa amin'ny master na bac plus 5. 100,000 mpianatra navoaka ireo dia efa mitana andraikitra any amina orinasa mifanaraka amin'ny fianarana noratoviny tato amin'ny SMIA avokoa. 3 années de licence, c'est une aracton SMIA. Ça a été satisfaisant les achètes.
amiko manokana satria nataiza entreprise nandehanako dia nahita foana hoe nanana mérite sy nanana place zany satria ny formation meny zareo complet tsara manana ny outil de base rehetrarehetra afahana niatrika an'ilay monde professionnel. No ny fiaraha-miasan'ny SMIA amina sekoly ambony roa any ivelany dia tombony manokana no azon'ireo mpianatra ao aminy satria dia azon'izy ireo atao ny mandraty fianarana azona mari-pahaizana avy amin'ireo sekoly lehibe ireo. Ny SMIA tao anatin'izay efa-taona izay koa dia manana université étrangère anankiroa miara-miasa aminy. Ny anankiray université en Bordeaux en France zany izy io. Io université en Bordeaux io ny tena ataonay amin'izy io dia certification. Zany hoe mpianatry ny SMIA dia manaraka formation en Bordeaux, manao inscription any amin'ny université en Bordeaux, ohatrany rehetrarehetra ihany dia ma-certificat izy avy eo rehefa vita ilay fianarana. Ny anankiray indray université en Thaïlande, io indray partenariat de mobilité, izay indray ny fitondrana an'izy io. Zany hoe mpianatra eo amin'ny SMIA afaka manohy tonga dia manohy any Thaïlande. Raha ohatra ka te hanohy fianarana izy amin'izay fotoan'izay makany. Ny SMIA moa dia anisan'ireo sekoly ambony telo eto Madagasikara any manana ny accréditation hatreto ary ankehitriny dia efa eo ampany manana ny labellisation sahady ireo tompon'andraikitra. Manatanteraka fidirana indroa isan-taona ny SMIA ka ny 20 febroary ho avy izao no fidirana manaraka ho an'ny taona voalohany. Izay ny tapany voalohany logité ireto indray kosa ny miandratsika afaka fotoana fohy. Ny mahakasika ny hetsika tanterahany tarika anjila izay no hoentina aminao anatin'ny zanam-pandarana hoaiza amin'ity androany ity. Oabolana na oam-pitenena momba ny alikana ny ambono na saina no tediavin'ireo mpanaraka anay teny an-dalana teny anatiny hoy ianao. Tovovavy iray antsoina hoe Michelle Elizabeth 20 taona nefa mbola miaina toy ny zaza no ny aretina mahazo azy no arahantsika anatin'ny hafakely. Tena ko mametraka ny veloma mandra-piona indray fa isika kosa mbola anaraka ireo zanam-pandarana ao anatin'ny tapany faharoa ireo iaraka amin'ny Rajao sy Rita Tahina. Mitoeantrany ny logité ary dia miditra ny tapany faharoa indray isika manomboka eto miaraka amin'ny tsara fara. Manao ny ianao? Salama tsara Rija Tahina, miaraba tompoko lasy tompoko vavy. Iresaka ny hoaiza isika rehefa avy eo fa zao aloha mitenteny foana. Gestion, management, communication, droit, commerce, marketing, paramètres, ninina, faillano ni prime. Sardine Atlantique, disponible dans les grandes surfaces et les vendeurs locaux. Sardine Atlantique vous présente rehefa tonga eo amin'ny arean'ny bus anankiray tsika eto Antananarivo zany ny resahako dia reto avy ny karazan'olona hitantsika eo amin'ny areana bus anankiray. Eo roa zany areo mpandeha miandro fiara dia eo ihany koa ny mpanera andro hoe zao ny lalany le olona le midonga ariary zato ary amin'ny chauffeur ary rehefa eny ny tomobile anankiray. Dia hitantsika koa ny receveur gol filaza azy le makavola zany sy le mandroso mampiditra mamoaka ny olona eo. Fa misy olona anankiroa ny anankiray mety polisy hitantsika amin'ny arean'ny taxi be anankiray dia indraindray koa misy olona anankiray zay cadenseur ny anarany mety manao satroka kaskety izy io ana mety manao gilet mitovy daholo ry zareo dia misy badge eny aminy dia misy sifflet dia izy mibaiko an'le chauffeur mandroso nareo hoe angakaingany e ok zay lasa am'izay nareo dia miditra indray ny hafa zany hoe mandamina zany le cadenseur io ny fiantsonan'ireo taxi be eo amin'ny are anankiray. Raha ohatra mantsy ka misy taxi be anankitelo na anankefatra mitanjotra any dia tsy atonona dia zay le miteraka an'le embouteillage dia izy zany no mandefa hoe ainganareo manala an'le tonga aloha dia mampiditra an'le tonga afara. Cadenseur ny filazany zareo reny. Raha ny firesany dia zao hoe manala ny 50 amby zato azafady manala ny 50 isan-jato ny embouteillage ateraky ny taxi be zareo reo. Dia efa 12 taona zany zao no efa nisindreny cadenseur ireny. Dia ny
tomboany zareo a dia fiarah-miasa zany tamin'ny 2006 tamin'ny commune tamin'izany fotoana zany a sy niaraka tamin'ny UCTU le fikambanan'ny coopérative mpitatitra eto andrenivohitra sy ny UCTS le fikambanan'ny mpitatitra eto Antananarivo sy ny manodidina. Ny fanaraka zany reo anankitelo reo fa anakarama olona tsika atao cadenseur ny anarany dia mandamina sy mandrindra ny fijanonan'ny taxi be eny amin'ny are. Tsy fantatra na tateo aoriana na hoe niova ny sata na tsy naombiko ny cadenseur teo amin'ny asa izay napetraka taminy dia tsy nahazo karama tsondry zalareo. Ary izy na tsy nahazo karama za ohatrany tsy dia nitaraina fa niasa foana izy a mandraka ty ny androany. Izy amin'ny manome karama ny zareo reo a tsy paipaika zany a zay atsipitsipin'le chauffeur-na taxi be. Ary matoa manome chauffeur-na taxi be dia misy ilana azy ihany a zalareny mety manome information hoe angakangana ianao fa efa ela be ny namanareo a no nandalo teto dikan'izany a miandry kila be dehibe anareo a ao aloha ao na fanohatra amin'izay hoe janonjanona kely ihany aloha raha azo atao a mandehana miadana fa misy anakorona amanareo aloha ao a ka mety hovermaina tsy mahazo client ianao. Zany no asany zalareny. Dia hatramin'izao a 70 isa eo zany izy sisa eo eto Antananarivo no miasa. Be dehibe nefa tsy nataty lazonady zany dia efa niala fa reo 70 reo a mbola miasa. Ary na dia zany aza no toerana misy an'zareo dia mbola manao asa soa ihany. Fa mahavita miona ry zareo reo a dia manangona an'izay fitaovana na lamba na akanjo azy tsy ampiasaina izy mihinan-kafotsony ihany a dia ameny zareo mantra. Mahavitan'izany asa sosialy zany izy. Dia mbola mahavita ihany koa zareo a manao fotoana dia miangona amin'ny toerana anankiray a dia manadio na tokotany io eto Antananarivo eto a na lalana ka dia atsipy amintsika rehetra fa misy an'izany olona zany a manao asa eto amin'ity tanàna Antananarivo ity mangataka mba hojerena fanondrony indray iverenana jerena momba ny zareo reo satria amin'ny maha olo-pirenena azy a dia mamita ny adidiny ihany izy a dia misy ilana azy ihany ka dia izay no tsy mahita ny zareo moa zany raha tsy hoe any amin'ny terminus raha ohatra mandray bus ety ampovoany dia mety tsy mahita ety ampovoany misy polisy a tsy misy andry zareo fa noho le polisy tsy mahendrika ny arean'ny bus rehetrarehetra zany a dia endry zareo eny. Raha zao zany zao no izy dia eo amin'ny are 70 eto Antananarivo eto no mety ahitana azy dia manomboka amin'ny 5 izy ny miasa manapatokany amin'ny 7 arivo. Sotra anao nitondra an'izay afatra izay fa iresaka kolotsaina indray aloha sika anatin'ny hoaiza. Mahakasika ny tarika anjila no resahantsika eo a nisy ny fampisehoana indromian-taona nataon'ny tarika tamin'iny taona lasiny tany a Frantsa avokoa ireo a ary dia tsy maintsy isy ihany koa mazava ho azy toy n'izay ny fampisehoana izay ho atao eto Madagasikara misy ny antsoina hoe revin-jila anotrina ny tarika amin'izany a iravaka tao anatin'ny pazapa kitana anisan'ny hoe namiratra ihany koa tao anatin'izay fifaninanana pazapa izay manodidina indrindra n'ity fampisehoana ity a no hoentin'ny Rindra Tahiry sy Kasambola manana amintsika. Fombiazana hatrany fampisehoana indromian-taona nataon'ny tarika anjila tao Frantsa tamin'ny taona 1724 mbola mametraka ny diatanany eo amin'ny mozika hatrany tarika na dia 70 taona mahery aza no nisian'izany anjila zany. Ny tarika anjila izay isan'ireo tarika tena nanana ny lazany teto amintsika fa jerovana tsara indrindra ho an'ny Richard niseho fitsofan-dabozy ho an'ny 70 taona ny akaran'ny antsehatra izay niarahany tamin'ireo mpikamana tao anatin'ny tarika tamin'izany fotoana. Tamin'ny 1986 satria 76 zany niakatra antsehatra voalohany mbola bandy kely. Nafinaritra satria 10 taona niakarana antsehatra tonga vahoaka marobe nanao indromy ataona tao Antsamanitra tao nafinaritra dia niseho zavatra nampalahelo ary tsy ho adiniko mihitsy mandrakizay dia nafatesany ndraiky eo izy maty za niakatra antsehatra satria tsy afa-niala dia zay kanefa hita ihany hoe na dia lasa azy izy ohatra nahazo tsodro ihany satria mipasy le revin-jila zany. Tsy nijanona teo ny tantarandrinjila fa mbola nitohy
fifanibiasan'ny zavatra maromaro anefa no nitranga tamin'ny taona 70 tanoany isandreo ny fialan'ny mpikambana sasantsasany teo ihany koa ny nipetra ny piraitarika tany ampitan-dranomasina fantelon'izao no misy fandrafetana vaovao an'ity tarika ity tsy nisady ao anatin'izay iravaka isan'ireo namiratra tao anatin'ny pazapa boys and girls za moa tsy maharaka an'le tena fandehan-javatra eto amin'ny tanàna eto fa no proposen'olona tamiko izy fatan'le style anjila fata amin'ny fomba firany ravaka zay vao hitako dia babo babony ary babo ny feony ary sy ny fiangotongotony niova tanteraka le hira ary zakany zany efa génération roa samihafa zay fa dia mahavariana fa mipasy foana le mozika zany le revonjila dia isorako azy lehibe dia lehibe teny malo to famako nameno ny valako nankarary sofinany maro araka izany tsy nojereny Richard tamin'ny maha-mpanakanto vonisondrotra azy ravaka ity fararaha teo tsy nisalasala tamin'ny fiarah-miasa faly be zany za tamin'ny voanisiny antso voalohany indrindra hoe hiaraka hira aminjila satria njila zany fantatritsika fa efa eo amin'ny sehatra ny matianina efa ambombony kokoa amin'ny resaka mozika satria efa elany irana dia faly hoe za no natsony tao anatin'izay ankizy rehetrarehetra teo raha ny tenako manokana dia manaiky andravaka satria efa nanana bazy izy tao amin'ny pazapatao araka ny fahitako azy lay rivotra mitsokisay tiaviany antsina nanahany mitondra bitsika tamin'ny voalohany misy irany ohatra le soa ihany iny zao vao nirainy le izy dia ohatra ny tiako a le izy fa ao hoe mba ianarako dia herinandro fotsiny no ny anaranay anazy dia tafavoaka le izy satria le zavatra raha ohatra ny hoe rehefa tiana dia vetivety le izy dia ay dia tsy dia nanano sarotra loatra amin'izao fotoana tonga eto Madagasikara Richard isan'ireo tsinkely aina namelomaso nitarika hatramin'izay tsy nitondra tanam-polo izy fa niaraka tamin'ny voandalina ho an'ireo mpakafina toky hatramin'izay ihany koa revonjila averin'izy ireo izany amin'ny 29 janoary etsy amin'ny CCSK Antanimena seho amin'ny 28 janvier 2018 io dia seho njila ranoray zany hoe revonjila 100 isanjato fisarahantsika no ampalahelo ary ny fiarahantsika ho sarotra adinoana efa betsaka amin'ireo mpakafy no manisy resaka amin'ny mety ho fahatongavany hery amin'ny fotoana io na tsy ny any azo antoka hoe ny mpikarakara dia verina 100 isanjato ny hafanana tamin'ireo taona maro nampisandratra ny tarika anjila amin'ny 29 janoary izany no ahafantaran'izay mety ho fahatongavany hery na tsy anyzany ny fotoana ahitana bebe koa an'ireny hira rehetra fa sombony fotsiny ihany ny entina tamintsika teto za aloha tsy dia gaga loatra amin'le fitenin'ny njila hoe ohatra somary gaga ihany izy hoe tavita le revonjila fa hoe miaina indray le hira fa ny fisin'le tanora teorina ohatra ny ravaka reny ary mbola isy aorina ny ravaka fa milaza aminao ary mbola be dehibe koa ny any ambadika any fa tsy fantatra fa reny faiza manao an'le zaza ohatra reny zany le talenta any anatin'le olo reny no miaina vaovao an'le hira indray ka tsy apozin'le olona ary lasa klassikalisme manko rehefa avy eo ny filaza azy dia ny olona rehetrrehetra mira azy dia na ny tompony azy lasa gaga mitserobolina fotsiny ive zany ka miova araka ny vanim-potoana ihany koa ny fahaiza manao an'le olona sy ny fomba fihira dia reny izy reny
mbola ahita karazana injila be debe tsika teorina rehefa tsy hira tsoniko ny tompony a mbola ho hitanao koa zany tena ay ve ohatra zany ndray mahandroko ty androany izay ny tena andrefesana hoe tsara ilay hira hoe nifindra izy tsy mila ampianarina andrenankizy zany fa eny ndray mpandeha dia tonga dia sotomony dia raisiny hitantsika ny mahakasika an'izay fampisehoan'izay zany a rehefa tonga ny fotoana fa zaho aloha hoy ianao. Sardines Atlantique, disponible dans les grandes surfaces et les vendeurs locaux. Sardines Atlantique vous présente hianatra ohabolana indray sika ho an'ity androany ity a ohabolana na ohampitenenana misy ny teny hoe alika na mitovitovy amin'izay zany ohatra hoe ny amboa ny nasaina no teneniny olona teny an-dalana teny a izavy no mahita. Inona ny ohabolana na fomba fitenenana misy hoe alika na amboa fantatrao? Ohabolana ny tongotra alika tsy ambony tsy ambany ohatran'ny lohalika alika izay ny ohabolana fantatro momba ny alika zay ihany. Inona mety hoe hevitry zay? Mety ny hevitry zany zao ny ohatran'ny hoe est-ce que amin'ny ara-piainana zany ohatran'ny hoe sady tsy mandeha zany sady tsy hita tenenana tsy hita ho raisy. Kanga maro tsy vakina amboa hoe? Mety hoe inona ny hevitry zay raha ny fahafantaranao anazy? Kanga maro tsy vakina amboa zany ohatran'ny hoe firaisan-kina zany resaka firaisan-kina. Raha vao miray ina zany ianao dia tsy ohatran'ny hoe tsy maharaisiny ihany. Ie. Ny alika atsambany taolana dia ny olombelona atsambany volo. Mety hoe inona ny hevitry zay? Ny mikasika an'izay dia tsy raha le fitadiavana zany zao ny anahy fantako efa manomboka mihenjakenja dia izay mahatonga an'ilay fitenenana atao an'izay. Tsiky ny any kiva ny andram-banoana fa tsy zanan-Kanada andreny. Hoe tsy sitrapon'ny alika ny hipetraka any ambanitrano satria ambanoana rehefa nitamatavy dia ao ambanitrano letsahany azy ireny satria izy tsy afaka miditra ao an-trano satria izy tsy zanaky ny ao an-trano. Inona tsy vakina amboa tsy tadidiko tsy misy an'izay. Akagna maro tsy vakina amboa. Ny olona tsy ambany volo, ny alika tsy ambany taolana. Hoe ny olona zany miafaka sy zavatra rehetrarehetra zany afaka solonina vola foana ohatran'ny hoe tsy ambany vola ohatran'ny hoe tia vola loatra zany ny olona. Dia ny alika koa tia taolana loatra dia akagna maro tsy vakina amboa. Zay ohabolana antena dia zay ohatsy mivaly ny akagna maro tsy vakina amboa. Fahalalana amboa ny tompony asa tsy tia. Inona mety hoe hevitry zay? Ohatran'ny hoe mizara tianao zany dia ny tompony ara tsy tia an'iny dia ohatran'izay. Ny alika enjehana ho ankisoa lafidy. Inona mety hoe hevitry zay? Tsy haiko fa zany votsy ilay teniteneny ireny mety ohabolana angamba zany. Tsy haiko aloha tika zay. Le hoe ny alika enjehana fa ankisoa lafidy. Ny ohabolana momba ny alika aloha ilay olona dia tsy misy tsara mihitsy a. Ny alika dia faran'izay aratsiana foana. Aratsiana foana. Nefa mahagaga fa ny eto afovoantany dia tia alika daholo mihitsy ny be tsy misaraka tena tia alika be. Ny tsy tia alika angamba dia raha tsy diso a ny Atandroy anankiray a dia ny sud-est. Fary io tena farany tandremo so miteniteny fahatany mihitsy amin'ireo olona reo ka manao sanatry mivava hoe amboa razana ohatran'izany. Any amin'ny faritafany hoe amboa razana fitenen'ny olona ihany ohatran'ny hoe opa azo zakainy fa any amin'ireo faritra reo. Fa be dia be fa tsisy tsara ny ohabolana momba ny alika ohatra zao daroka alika tsy miala vola kapoka alika tsy miala vola zany hoe io alika io zany a dia azo kapohana zay tianao anaovana azy a tsy miala vola ianao a tsy misy masoka rena fa rehefa te hidaroka an'io ianao misy ankizy milalao fotsiny nge dia mahita alika dia mitoraky mahafinaritra azy fotsiny zany zavatra zany. Dia misy koa zao hoe sotro ranona alika tsy etaeta fa azo-parana zany hoe raha samy mandeha ianao zao a dia mahita rano dia samy mangetaeta dia misotro dia misotro eto mioaka misotro rano hitanao le alika miaraka aminao iny a ato amboninao izy zany hoe ato amin'le party avy any amin'le rano mitsororoka raha ny tena marina ny alika tokony atao ambany fa tsy any izy a fa ary ambonika rehefa misotro rano ao izy a lelalelafiny be le rano a dia aveo koa mbola miroboka makao anatin'le rano izy dia sady maloto le rano dia zay mahatonga an'le sotro ranon'alika
dia tsy etaeta fa soa fa asiparana miala maina ohatra mamositra alika rehefa fisirina ny alika rehefa fisirina ny omby a fisirina ny kisoa ngamba misy anjara hena hoentin'le mpamositra alika entin'le mpamositra angamba zao manarale testicule zany entin'iny angamba dia anjarany iny a dia mety azo hoanina ve iny a lasan'le mpamositra fa nin'ny alika zany a ajanon'le olona eo raha izay tiako mbola misy hoe tsy varotra alika fa efa nirena io dia tsy azoko mihitsy dia varotra alika any aminao ave dia tsy maintsy vidinao tianao e na amboako na ambon'olona rehefa vandana dia kary zany hoe mety manana alika ianao fa raha mangalatra koa iny a dia efa lasa mivadika kary a dia iny kary a tokony hovonoana na anisy iny na anisy fivoriana alika misy an'izany koa sangakevitra tsy izy fa mifanorokorika mibetsaka misy hoe traina alika dia zao ny avy ihany ny tovonana entina ilazana an'le hoe eto amin'ny fiarahamonina misy efa mpanana dia ny mpanana ihany nitotra ny tombony arenany a fa ny olona mafiady a dia mafiady a sy sahirana ihany foana be dehibe ka be dehibe tena be dehibe ary dia misotranao nitondra izay fanampy be dehibe zay tsy hanampintsony a fa misy ray anisany tena be natadidy teo sy ny resaka dia ny hoe akanga maro tsy vakinambo nisy tsy nahitan'ny lohany moa fa akanga maro le voalohany akanga maro tsy vakinambo a izay nentina ny ilazana ny firaisan-kinany tokoa zay satria ny akanga dia vorona fiaza moa zany fihinana ary ny alika raha ohatra hoe alika ray zany raha be dehibe zany miaraka ilay akanga dia matahotra indray le alika ary tsy vita ny atao hoe mamaky an'izay izay zany nentina nanambarana an'izay firaisan-kina izay vadika mahakasika an'iny fa iresaka hafakely indray. Sardine Atlantique, disponible dans les grandes surfaces et les vendeurs locaux. Sardine Atlantique vous présente hafakely a dia tovovavy anankiray izay efa hitantsika kely ihany sombony amin'ny sary io a manana aretin'izy 20 taona izy kanefa dia tsy nitombo miaina toy ny zaza 10 taona izy a ao anatin'ity aretin'ity a manahoana ny fomba fiainany ao anatin'izay ary inona ilay aretina andao jerena ny fanazavana. My name is Michelle Elizabeth Kiss. I am Michelle Elizabeth no narety tovavy ity 20 taona izy amin'izao fotoana izao. Tsy kasitra ho efa antitra nefa manao fomba fiainana toy ny zazakely anefa izy nandritra izay 20 taona izay. Antony, marary ny antsoina hoe syndrome, Hallermann, stéréify izy nanomboka voateraka. Aretina izay tsy mbola fahita firy raha nambarany ireo mpitsabo azy satria dia olona 590 ihany hatramin'izao no fantatra fa voan'izany aretina izany maneran-tany. Any Illinois any États-Unis izy no mipetraka. Raha mahita azy ny olona rehetra dia mihevitra azy toy ny zaza mbola latsaky ny 10 taona foana. Manana zoky vavy salamatsara Elizabeth. Raha ny fitantaran'ny ray aman-dreniny dia tsy nisy olana nitranga mihitsy tamin'ny mamany bevokany Michelle. Tamin'izao bevokany Michelle dia tsy nisy olana mihitsy salamatsara. Ireo mpitsabo ihany koa nilaza fa salamatsara ny zaza tao an-kiboko. Gaga nefa izahay raha vao nilatsaky Michelle satria dia hoy ny mpitsabo nampiteraka fa misy fahasembanana ny zanako. Aretina izay tsy mbola fantatra loatra. Eo amin'ny ara-tsaina sy ny fiseho ivelan'ny ara-batana no tena hisehon'ny aretina, i Michelle izay tsy dia misy volo, be tapikandrona, manana orona kely sy matsoko loatra, maso tsy dia mahita firy, ary vava kely dia kely, tsy dia manana nify ihany koa izy antony mahatonga azy tsy dia miresaka firy ireo ray aman-dreniny. Na eo azy ireo ataoko hoe ara-tsiny ivelany hita amin'ny Michelle, tsy nahita olona fahaloatra azy ao, milalao ary miaina toy ny ankizy rehetra izy. My favorite things to do are playing on my milalao amin'ny solosaina ary milalao miaraka amin'ny fianakaviako sy ny alikako no tiako indrindra. Ny alikako izay tena mahafantatra be satria rehefa marary aho dia hitako malahelo be ihany koa izy. She goes by me when I'm sick. Efa manaraka fitsaboany Michelle amin'izao, nofinofiny moa dia ho lasa mpitsabo ho an'ny zazakely na pediatra rehefa lehibe. Reny zao tombontsoa entin'ny alika ireny. Ie.
ny lika no mitantana anao rehefa jamba ny lika zany zao tena lasa fanafody lika lakely teo efa ny lika ihany tsy aiza miainy ohatry ny lika mama ohatry ny lika lasa manenjika lika ye toetry ny andro rapitsa hatreto aloha araky ny efa hitantsika ny rivodoza bergita dia amin'nosy Maurice sy La Réunion no tena nitondra faisana amin'ny ankapobeny tsy misy fiantraikany mihitsy aty Madagasikara aloha io rivodoza io misy kosa ho andrampitso ny orana izay vinavinaina ho avy any antsiranana ny tapakandro ariva misy ihany koa izany orana izany ho any Mahajanga ary mety ho raha kotroka ny any Mahajanga rampitso ariva ihany koa fianaran-tsoa mety isy ny orana malefaka saingy tsy haritra izany mety tsy tapitapy ao anatin'ny tontolo andro ny rampitso izay Toliara dia ibalika tanteraka ny masoandro ary mbola mafana dia mafana 4 degré Celsius ny maripana ambony indrindra Toamasina Antananarivo Antsirabe Mahajanga Antsirabe Toamasina ary Antananarivo dia ny rahona sy ny masoandro no ifandimby eo amin'ireo faritra 3 ireo ireo ihany koa ny maripana mangatsika indrindra hitantsika 12 Antsirabe hatrany 17 miakatra eo ho any Antananarivo sy Fianarantsoa ny masoandro kosa hiposaka amin'ny 5 ny mahery minitra ary letika amin'ny 9 sasany mahery 3 minitra amin'ny ankapobeny manerana nosy izay no azo ambara eo amin'ny toetry ny andro sy atao anatin'ny Le JT tsara fara eny anampiana kely angamba famatra ihany lera ny rano mamamba zao le laka eny ambobao dia efa mitady iotra satria eto Antananarivo ireo olona amin'izao fotoana izao dia avy ny orana dia mitady iotra io fary ny mamamba eny ambobao io tsy avelan'le olona mivoaka le rano satria ny antony ny variny izy menakafitra isa mbola be dia be ihany eo amin'ny tambariny be tsy mitantatra eo ka raha ohatra ka mivoaka io rano io dia mety ho safotra nefa le vary mba fa kely any sisa ny ananana azy kely any sisa dia mety ho jinjainaka dia tsy tizy tiva dia tonga amin'le hoe tsy resaka alika indray le obolana fa le hoe teromby ririniny samy kenakenana daholo tsy hovaky le rano atsy nefa ny variny olona koa mba ho vita samy mahery izy tompoko dia misaotra niaraka taminay misaotra indrindra niaraka taminay afaka fotoana foy Vio Originals no arahantsika ry aorin'izay ilay oronan-tsary Geostorm Le JT kosa rampitso indray amin'ny fitora sasany veloma tompoko veloma tompoko Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Ankafizo ny Le JT miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro no mampazotomana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Bijouterie Pantso manolotra anao ny Le JT. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be nanolotra anao teo ny Le JT. Tiara, ny tsiron'ny voankazo manolotra anao ny Le JT. La saveur ultime des fruits. Molfix, Molfix, la couche préférée des bébés dans le JT. Une seule couche suffit